Toamasina, faha 27 ny volana martsa, ho an'ny fianakaviana rehetra tia tanindrazana. Ity solon'ny taratasy dia mamangy anareo rehetra. Tsy saran-dalana ny olana fa ny vacances misy fetra. Taratasy ho soratana fa tsy hobin'ny penja finday. Aty aminareo koa mbola tsy cyber mba hoe afahana fandray. Manahoana nareo rehetra fa zay aty salama tsara. Niala taminay ilay aretina nitaiza ka eo indrindra ny tiana ambara. Fa lasa nivavaka daholo ny fianakaviana rehetra aty Tamatave. Dadafara nitory filazantsara ny 7 fa amin'ny herinandro vao ho avy. Afaka tamin'ny sigara tonton sady nahita asa tsara. Izy foana no tonga aloha any am-piangonana ary tsy tia mipetraka afara. Tsy mamo lava intsony dadabe fa vita batisa tamin'ny sabotsy. Nanaraka azy ny zanany rehetra dia niova koa Rafotsy. Te handalina misimisy kokoa i Arsène dia nanao sekoly biblika. Tsy fatoran'ny fanaratsony Sylvia fa efa nibaliaka. Vita délivrance mantsy izy ny alarobia lasa teo. Andraso fa amin'izay midina any dia ho hitanareo. Hitako lalantsara ka izorako azoko ny famonjena azoniko vavaka mafy aho enganie mba ho amintsika rehetra lay vaovao mafa Jesoa Kristy. Afa-panadinana ankizy rehetra ny sasany niakatra kilasy. Nanao tafika masina Rivo sy Pasitera dia any no milasa. Ny zanak'i Doda ny nanao groupe de louange dia misy mitendry am-piangonana. Tsy tia hadisoana ny eny fara fa ao amin'ny sampana mpanao vavaka fonana. Angamba ianareo any tsy mino mahita ny fanja ao an-tanàmakoa. Ohatran'ny hoe tsy izy mihitsy ilay nanenjika fivavahana taloha. Niova be ny anareo ary nataona olona maro. Nisy saika hanao fête de mort ny sasany dia hozizy hoe. Atsaharo. Niova daholo ny fomba fiteny nazatra tsy nisy teny ratsy, manjakanjaka ny fandeferina lasa ny fanahy valifaty, mpianakavy mifankatia ato lavitry ny adiady, na samy hafa ny andro ivavahana misy asabotsy misy alahady, tsy atahorana hifaninona intsony na hifamosavy, any amin'izareo Morarano sao mivonom-bavaka amin'ny zoma ho avy, ny famizarana ny andraikitra misy mitory teny misy mitari-kira. Tsy nampoiziko tahaka izao letsy le fianakaviantsika mpaniratsira. Hitako lalatsara ka izorako azoko ny famonjena azoniko vavaka mafy aho enganie mba ho amintsika rehetra lay vaovao mafa. Jesoa Kristy. Mbola maro ny tiako lazaina mikasika an'ilay fivoarana fa lava loatra ilay taratasy dia ho faraparanana. Andro farany izao aza variana intsony nareo aty. Tsy fadin-drazantsika ny fivavahana ka raiso Kristy. Hitako ny lalantsara ka izorako azoko ny famonjena. Naheno zay taty hoe seho taminareo rangahy de hoe mangatsiaka. Tandremo sao de voafitaka vazaha le devoly handany antsika. Hatramin'izay nanaiky voarebireby tamin'ny famadihana de very harena. Isan-taona mandany anapitrisa fa zao fa tsy ekena. Nafaty azy iny mihitsy amin'ny fitsaboana satria tsisy fanampiana. Ka sarotra be ny hino izy efa raraka indray no hitondra fitahiana ho antsika velona afaka miaina mivezivezy sy miasa amin'ny manaraka raha misy vola dia aza mamadika fa anaovy zavatra hafa. Zay fa mampamangy de aza kivy fa mbola hihaona, veloma daholo de valio ny taratasy raha misy vaovao na fotoana. Vavaka ho anareo foana ny aty Toamasina de zay raha sitrapon'ny Tompo amin'ity taona ity ho avy zay. Azoko ny famonjena azony. Maniry mafy an'Eskeny mba ho amintsika rehetra lay vaovao mafa. Veloma kia, velomy dadafara, velomy tonton. Hitako lalatsara ka izorako azoko ny famonjena azony. Vavaka mafy aho enganie mba ho amintsika rehetra.